Likeo, commenteo sy adoreo ny Tourake miaraka amin'ny Facebook. Atolotry Nirimage ho anao. Torakely. Hitanao ny alatsinainy ka hatramin'ny zoma ary miseho nandritra ny herinandro isaky ny asabotsy. Ndao hifampizara ny soa, ny Legend Max amin'ny vidiny 39 mille ariary monja. Hizaranao hafaliana, hizaranao soa eny amin'ny Telma Shop rehetra. Ah! Kaiza Rasta? Kaiza? Manahoana? Kaiza? Miarahaba amin'ny anaran'ny Tompo ary tratry ny taona ry se a! Ho tahian'Andriamanitra ary ho ambinin-java-manasatra. Toy izany koa. Ia, dia ho salama tsara, mifanatera amin'ny vady aman-janaka. Misaotra Rasta, misaotra Rasta. Fa fa mbola Rasta ihany. Mahafinaritra. Mbola Rasta ihany. Ie, mbola io mbola hitanao io ihany ka. Dia mifanatera amin'ny vady aman-janaka. Mahafinaritra indrindra. Ho anao koa, ho anao koa. Ia, ka. Niova be mihitsy ianao. Ah, tsy niova aho fa mbola izao ihany. Fa nitodika kosa nankany amin'ny lalana vaovao. Hay, any amin'ny boulevard de l'Europe izany e? Tsia, ny lalana mankany amin'ny fitoniana, mankany amin'ny fibebahana. Ah. Lasa mpivavaka tena misaotra Tompo lasa mpivavaka be ianao a. Hitanao le izy lasa averinao amin'ny chorale indray zany ianao Hitanao le hoe Ah marina zany ka. Ah tsy tsinga tsy tsy fa hoe atolory an'Andriamanitra ny fanahinao, ny vatanao, ny fiainanao isan'andro azonao. Fa zay le izy. Tsy aro afaka e. Ah ka manasa anao a amin'ny asabotsy ho avy izao ry rahalahy. Tongava ianao miaraka hientana isika. L'izy secte l'izy? Ah, zay ilazanao azy fa l'izy fiangonana zandriny. Ah, hono raha tsy mahadiso e. Ah, azo tenenina mafy le izy ka. Eh. Hay, raha tsy mahadiso inona ny anaran'le fiangonana? Ny anaran'le fiangonana dia Vao ny voloko. Tadidinao zay lava be hatraty le miraikidraikitra matevina takelaka ireny a, dia voavaha tokoa. Ny tanjoko amin'io moa zany de le le soribilana le atao ohatr'izao le le hitanao le ohatra le misy maqueux reny de le de mifilikira maka. Ry rahalahy, eh, mirary soa indrindra amin'ny. Pam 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 yo! Derao, derao ny Tompo, derao, yo! Eo, mbola misy misarika aloha izy efa zay se a! Veloma! Fête légendaire! Isaky ny mividy Legend Max à 39 000 ariary monja ianao dia mandray anjara avy hatrany amin'ny fisarihana ahazoana smartphone sy vokatra Telma hafa isan-kerinandro. Manatona haingana eny amin'ny Telma Shop dieny izao! Hitanao teo, Torakely, natolotr'i Nirimage.